Faly mandroso tokantranotsika tsirairay avy indray ny tenanay avy aty amin'ny bête 261 androany alakamisy faraky amby roapolo ny volana oktobra mifandray tanana isika ary mirary manonona sahady ny fahasoavana sy ny vintana rehetra ho anao. Andeha isika ity ampiandohana aloha iaraka indray anao jeritodika ny fisarihana lalao loto 450 sy ny loto 535 zay hitantsika omaly. Hitantsika tao raha ho an'ny loto 450 ny laharana 2 17 38 ary ny 49 ny fisarihana ho an'ny loto 535 kosa tsy aivina fady ny hita tao ny 3 17 23 30 33 efa tsisy vina aminao fa ny lalao 450 dia mijanona ho roapolo tapitrisa ariary na 20 millions d'ariary ny tontona ho an'izay mahita ny laharana efatra mito marina ary ny lalao 535 kosa dia efa mahery ny raiky amin'ny telopolo tapitrisa raha marimarina kokoa 700 sy 7 sy roa alina sy 10 metsy ary raiky amin'ny roapolo tapitrisa 31 millions 528 980 ariary izany no vola miandry anao ho an'ny lalao loto ka aza misalasala ary jereo ny tapakily. Sady mijery télé milalao miaraka amin'ny bête 261 sy ny Canal Plus raha valo alariary ny vidiny décodeur teo aloha dia lasa enina alariary fotsiny izy amin'ny mitoraka ity. Azadino fa maimaimpona ny fametahana azy. Raha mividy décodeur iray ianao dia omeny Presto Bet karatra kikisana anankiray izay mety azahoanao hatramin'ny iray tapitrisa ariary. Vidy dezao ary ny décodeur anao dia ro mivantana ireo match izay lalaovinao miaraka amin'ny bête 261. Tolotra manakely manomboka ny faharoa amby roapolo ka hatramin'ny faraka amin'ny telopolo ny volana oktobra raiky amby roapolo sy roa arivo avy izao. Bête 261. Flash 261. Lalao PMI Bet, Loto Bet, Spin to Win, Arkeno amin'ny alalan'ny Orange Money eo 9 ianao. Tsindrioary ny 144 dièse, safidio ny telo, avy eo ny iray ary ny dimy. Araha avetrany ary ny toromark dia ho hitanao fa tsotra, mora, aingana Flash 261 miaraka amin'ny Bet 261. Mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Ny fitadiavana ondry tompoko lasy tompoko vavy mazaka maniraka ary matody lavitra tokoa ka androany indray isika andelo iaraka ao anatin'ny PMI Bet ho any Paris 27 any isika satria azakazaka soavaly mety ampiovany fiainana io satria vola amina miliara ny lolovina andeha omeko anao alohany andindiny zany azakazaka zany zay ho arahantsika rapitso faharoa amby roapolo ny volana oktobra réunion 1 course 3 izy io arak'ilay voalaza teo ao Paris 27 iadiny amboarany temisy isika ary hoarana sivy ora mahery 10 minitra eto Madagasikara izany azakazaka izany atelier ny course alavirandalana 700 sy 2 metatra akavy indray no misy ny tady ary 400 ny mpandray anjara toy ny mazatra aloha dia atolotra aloha ny base zay ahitantsika ny 2 ouvrier 9 congar. Ireo belle chance kosa ary hitantsika ao ny 12 Thomas, 7 Martens, 10 Eric Raffin. Outsiders kosa indray hitantsika ao ny 11 Chenu, ny 1 Barrier ary ny 3 François Lagadec. Ireo délaissé kosa ary 6 Elsoin, ny 5 Broyer ary ny 13 Baudouin. Napetraka ho favori ary ny 4 Alexandra Brivard, 12 Thomas sy 2 ouvrier. Elaela tsy eno ka napetraka ho coup de cœur zany 4 Alexandra Brivard zany. Raha manontany ianao ny alina mitondra fisainana iaraka étude kelitsika ho amin'izany azakazaka rapito zany fa ity aloha misy ny quintet mety azahoana ny totona eritreretinay avy aty amin'ny bête 261 hitantsika ao ny 2 4 9 7 10. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao. Raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao. Raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao. Raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo
20% ny vola ho azonao. Raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitomba hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Ho fanomezana fahafapohan'ireo mpilalao pary multipla eto amin'ny Sportybet, milalao valalao roa farafahakeliny ary mahazahoaka cashback aty ho averina aminao ny volanao raha toa ka ray ihany ny diso. Raha toa ka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo côte lalao mariny dia ho averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avy 2 izany, raha 60 dia hitombo ny 3 ny volanao, raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 izany, raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao, raha 750 dia hitombo ny 10 bezao, raha mihoatra 950 kosa dia hitombo 100 izany. Manomboka izao ary raha misy diso ray ao anatin'ny tapakila pari multiple dia mahazahoaka cashback miaraka amin'ny Sportybet. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Rehefa avy ny fampizarany spapa atao anatin'ny PMUBet isika andeha indray aloha hitsombadika ao anatin'izany atao hoe Sportybet izany na ilay lalao ara-panatanjahantena. Ny fandresena dia fahaizana izany no teny filamatra ao anatin'ity lalao ity ka andeha indray aloha isika hiaraka ampiasa kely ny coco ozy ny filazan'ny olona azy hoe visa-siza indray no koty mety azo amin'ny fomba hoana ny ahafahantsika mampitombo i vola ho arotsantsika ao anatin'ny lalao izay hololovina io. Hoentiko indray ianao ary aloha ho amin'ny Bundesliga efa tsisy vina aminao zany fa ho amin'jareo ao Allemagne ao ifanandrinao i Mayence sy FC Augsburg ka maka ny Mayence isika amin'ny cote 1.65. Io ihany koa ny lalao ao amin'ny Ligue 1 la France ifanandranao AS Saint-Etienne sy Angers SCO maka ny Saint-Etienne tsika amin'ny cote 2.46 zany hoe ny fahafampitombon'ireo cote reo manome 4.05. raha toa zany ianao milalao Real fotsiny dia tafiakatra 504 alina ny vola ho azonao. Raha mihoatra mazava ho azy tsy maintsy hitombo foana ny vola ho azonao anatin'ny lalao irana amin'ny Bet 261. L'autobet dia manolotra mantsika ny multitirage comme million 4/50. Fa inona zany? Fisariana maromaro Zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 110, amin'ny 1, amin'ny 3, amin'ny 10 ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisariana ny Combi Canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany ao Bet 261. Tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambatra sambatra izy mahazo sambatra ery. Mahafinaritra dia mahafinaritra tokoa zany feokira entsika ao anatin'ny dokam-barotra izany mbola ny fandarana Bet 261 no arahanao asaiko indray ary ianao aloha hiaraka isika hanodina an'izany vitana izany. Manodina ny vitana zany hoe l'autobet indray no irahantsika ao anatin'ity fandarana ity. Efa eo tokoa moa ireo police des jeux izay misahana ny fangararany lalao azonao atao ihany koa ny manatrika mivantana izany fisariana izany ka manasanao ary andao indray tsika hijery hoe firy sy firy indray ny laharana mahazo iza indray ny ahitan'ny grolo amin'ity indray mitoraka ity. Ireto indray ny laharana mahazo tamin'ny fisariana loto 450 tamin'ny 120 hitantsika tao ny 9, 18, 45, 3, ny tamin'iray 25, 26, 21, 7, tamin'ny telo ora 50, 39, 41, 20 ary ny tamin'ny 5 ora kosa 36, 30, 34, 35. Ny fisariana 535 kosa hitantsika tao ny 27, 9, 34, 21. Alakamisy tokoa ny andro mbola misy ilay loto Powerball izay hiara-iainantsika n'ilay atao hoe nofy amerikana na The American Dream ka hiaraka indray tsika aloha andeha arosoko anao hoe firy indray ny laharana hita tao amin'ny bola 10 fotsy tao sy ny tokana mena. Ho an'ny bola fotsy ary hitantsika tao ny 7, 41, 29, 43, 36. Ho an'ny bola tokana mena 5.
Manapetra tokoa tompoko lasy tompoko vavy ny fotoana irahantsika eto amin'ity fanararana bet 261 ity efa amarana sady isika izao tiako ny mampatsiahy anao fa ho an'ny lalao rehetra eto amin'ny bet 261 dia mangarahara avokoa ary natokana ho an'ny 12 taona mihoatra ary indrindrindrindra ny teny farany tiako entana dia hoe mampiova ny fiainanao io satria amina miliara volalovanao misarotra ny fiainana mila vola ka ataovy izay mety efa ho avy koa ny fety andaotsika hiaraka indray iketriketrika hoe amin'ny fomba hoanany azontsika ny vola be mirary ny alina mahafinaritra ho anao alina ho ny mitondra fisainana makasitraka tompoko lahy makatela tompoko vavy amanaraka indray